Miarabo tompoko, androany isika dia andeha iresadresaka indray mahakasika any vaovao izay malaza amin'izao fotoana izao. Tsy inona akory izany fa mahakasika ny raharaham-pidianana. Famelohan'izay dia azadino ny milaiky an'ny videontsika ary azadino ihany koa ny miabone amin'ny chaînentsika mba hahafahanao manaraka tsy tapaka ny video izay hoalefana MCCC eto, ohatran'izao ny fanaovana azy. Iaraha-mahita ary iaraha-mahalala tsy azo afenina intsony ny zava-misy amin'izao fotoana izao. Raha ny tokony ho izy dia tonga amin'ny fotoanany tokony anaovana fampielezan-kevitra isika eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Kinanjo nefa noho ny fahitan'ireo kandida izay hirotsaka ho fidiana fa mbola misy zavatra tena tsy milamina dia nanapa-kevitra izy ireo ny amin'ny tsy mbola hametahan'izy ireo afisy ary ihany koa ny mbola tsy hanaovan'izy ireo ny fampielezan-kevitra aloha hatreto. Arak'izany ara dia mbola mitohy hatrany ny tolona izay ataon'izy ireo, izany hoe collectif de candidat, izay tsy manaiky ary tsy hanaiky hatramin'ny farany ny rafitra izay efa napetraka satria mahatsapa izy ireo fa misy fandikan-dalàna izay tsy tapitra fenina intsony amin'izao fotoana izao araky ny nambaran'izy ireo hatrany. Ny filoha teo aloha nefany tsy de misy hiasansaina loatra amin'izay fitokonana izay ataon'ireo vondron'ny kandida izay mpifanindrina amin'ireo a, fa ny ana azy dia toizany ihany ny fampielezan-keviny a ary ihany koa dia efa nametaka ny afisiny eny amin'ny toerana tokony hamitahana izany ihany koa izy. Nilaza moa ity farany fa tsy misy afaka hanova ny mahagasy azy fa gasy ireny izy, gasy iray tsy izay zavatra kely 8 cm iny akory izy no tsy hahamalagasy azy. Etsy an-daniny anefa ireo kandida izay mpifaninana aminy dia tsy manaiky ary tsy hanaiky hatramin'ny farany ny filatsandinany a, satria araka ny lalàna rehefa anao lehibe ny nangataka hizaka ny zom-pirenena hafa dia very havetrany ny mahamalagasy anao. Araka izany dia efa tsy gasy tsony Andriamatoandry Rajoelina, ka izany indrindra no mahatonga ireto vondron'ny kandida ireto manao fitokonana midina eny an-dalambe. Ka ny fanontaniana mipetraka ary, tena fitiavan-tandrazana tokoa ve mahatonga ireo vondron'ny kandida ireo midina eny an-dalambe sa fitiavan-tseza? Iarahantsika mamaly ao amin'ny kommentaire izay fantanina izay. Manamafy hatrany ireo vondron'ny kandida fa mety ho isy fitsarana tsy mitovy na fitsarana mitongilana raha izao rafitra izao no tsy asiana fanavaozana na asiana fanovana kely. Fa ny mampalahelo ny vaoka madinika fotsiny dia ny hoe ny mahantra dia miha mahantra hatrany, fa ny manan-karena dia lasa miha manan-karena ihany. Ary ny raha-mahita hatramin'izay ka hatramin'izao, izay mpitondra tonga eo amin'ny toerana dia milaza ny hampandroso avokoa rehefa mbola tsy tonga eo, fa rehefa tonga eo amin'ny toerana kosa dia tolasa nofinofy sy hadinodino ireny fampanantenana izay be de be izay ataon'ireo mandritra ny propagandy. Raisintsika ohatra fotsiny ara ny tamin'ny propagandy farany teo ny mahakasika ireny velorano be de be ireny. Eny e, ekeko fa misy ihany amin'izy ireny manangasanga fa ny ankamaroany dia toa tsy tanteraka avokoa. Ary tsy nirery anefa ny zavatra nampanantenain'ireo mpitondra hatramin'izay, fa izay mpitondra rehetra tonga teo dia samy nampanantena avokoa, fa ny vahoaka malagasy dia zara lasa hitantaran'izy ireo angano fotsiny. Ka ho za hoe mba hovina re tsika eto Madagasikara mba hahazo ny mpitondra tena ty tanindrazana, mba hovina re isika mba hahazo ny mpitondra tena olona vonika hampandroso, mba hovina re isika tena hahazo ny mpitondra hanaka tena olo madio sy olo marina. Ka mety noho nyizany antony rehetra izany no mahatonga izao fonana lava izao, satria mangetaheta ny marina ny olona rehetra ary mangetaheta fandrosoana sy fiovana ny malagasy. Ny indrokely fotsiny dia ny hoe matetika ny olo marina sy ny olona tena vonika hampandroso dia tsy manana fahefana na koa tsy manana moyen izay hilatsahana oviana, hanka izay manambola sy manambava ihany no marina ekena lalandava. Izay sy izay ara tompoko lahy sy tompoko vavy ny mahakasika ny videontsika androany, ka manasanao hatrany hanao kommentaire izay hevitra hitanao fa mety ao ambanin'ny video atsika, ary manasanao ihany koa anaraka tsy tapaka ny video izay alefanay eto, ary manasa ihany koa ny hilaikea ny video izay nalefanay a, ary mazotoa miabone amin'ny chaîne tsika mba hahafahanao manaraka tsy tapaka ny video izay alefany MCCC eto. Tompoko lahy sy tompoko vavy, mankasitraka dia mirary soa, misokatra ho anao ny débat sy commentaire ao ambany. Tsotra to ory mpitondra fanjakana aza midy gasikara, gasikara tanindrazanay malala ivavahagna ny tsy manarana re kolokolo ty gasikara mbandroso fa tsy latsika fara ny fitiavagna anao tsy miala angatangolo veny dimy sy fara jiara baba ava ambonimbony ava ambanimbany ava ambonimbony Zana
Zanaka dako, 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 zanaka dako,